Réalisez vos rêves avec Brillance, la voiture de luxe qui associe élégance et fiabilité. Soyez informés et roulez avec Brillance dans le JT. Simoji manolotra anao ny Le JT. Madagascar Spring Break, 48 heures de beach party non-stop avec 3 DJ internationaux, vous présente Le JT. Tanazy Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny Le JT. Pour une formation habilitée, Tesmia. Et Le JT vous offre un futur meilleur. Zoma fa efatra amby roapolo ny volana oktobra miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny Le JT. Miarabantsika mpanaraka ny Le JT ary manasantsika mpanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ao amin'ny tapany faharoa sika ho an'ny androany dia araka amin'ny Rajao. Tapany voalohany kosa ny tenako sy miaro sorojo ravaka nanolotra anao ny actu. Somary laza ratsy sy mikasika ny alajaza teto Antananarivo no hanomboantsika ny vaovao. Tsao sy fanakorotanana ny sain'ireo ray aman-dreny fotsiny ny zavantranga ny alarobia lasa teo teny amin'ny sekoly mpanjakana Isoavimasoandro. Nolazainy maro fa zazafolo no nisy nakankeriny vao nirava tao an-tsekoly tsy marina nefa izay raha ny nambara ny tompon'andraikitry ny sekoly teny an-toerana hoaratsika ny fanadihadiana mahakasika izay. Tsy marina velively ny filazan'ny maro mahakasika ny raharaha alajaza tany Isoavimasoandro ny alarobia lasa teo. Raha ny nambaran'ny tompon'andraikitra tao amin'ny sekoly mpanjakana Isoavimasoandro na EPP dia tsy nisy ankizina iray ary tsy hita tao amin'ity toeram-pianarana ity. Tsy nahare fitaranana avy amin'ireo ray aman-dreny ihany koa izy ireo mahakasika ity trangan-javatra ity. Fa hatramin'izao zany dia miteny hoe le izy zany zavatra ohatrany hoe zavatra atao isy mihitsy le zany anakorontanana antsika eto amin'ny EPP satria zavatra tena nanadiady zany izay dia tsy nahita mihitsy hoe olona verina amin'ny sekoly rehetra izay nilazana hoe nisy very ohatrany mamba ka tsy hita Isoavimasoandro zany dia tsy nisy le izy. Na izany aza mitepitepy ny mpianatra sy ireo ray aman-dreny manoloana ny tsao izay miely. Mandray fepetra noho izany ireo ray aman-dreny ny mpianatra. Ny tandrina zany atsanaiky foana izy dia rehefa tsy afaka dia mireny no makana azy. Izay nangalana ny zanakay ty le fanjakana ohatran'rehefa tsy mandraindraikitra tsonga aloha ndray mandeha mihitsy maka azy. Araka ny loharanom-baovao nisy fiara tsy mataho-dalana miloko mainty nandalo teo alohan'ny vavahadin'ity toeram-pianarana ity ka nanadala ireo ankizy. Izay no niheverin'ny maro fa mpangalajaza niteraka resabe mihitsy ity fangalaran-jaza ity tatoato. Tsy teto an-drenivohitra ihany fa nahatrany amin'ny faritra aza. Any ka mampisavorivory ny sain'ireo ray aman-dreny na tena misy ilay izy na tsao fotsiny. Nodimandry androany ihany koa Andriamatoa Serge Ranaivo izay fantatry ny maro ihany koa amin'ny anarana hoe amin'ny Sikrizanina. Ny fijanonan'ny fotampoka na arrêt cardiaque no nitarika izao fahafatesana izao. 70 taona ny lehilahy ary efa nitana andraikitry ny minisitry ny tanora sy ny fialamboly tamin'ny andron'ny tetezamita. Ankoatra ny maha-minisitra azy dia teo amin'ny sehatry ny fanentanana sy fampandihizana tamin'ny fety aman-danonana isan-karazany na tamin'ny onjam-peo no nahalalana ny Serge Ranaivo na MC Cruizane namelaka ambotoroa izy izao nindao sy ny fahafatesana izao. Anisany mbola nitana ny sainy maro ihany koa ny nahazo ny zanaky ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena ary dia ho resahantsika bebe koa mahakasika an'izay ao anatin'ny tranga ao anatin'ny tapany faharoa. Fa vaovao iray ao anatin'ny sehatra politika no anohizantsika azy tontosandroany. Ny famindram-pahefana teo amin'ny ministry ny angovo teo aloha Andriamatoa Fienena Richard sy ny ministry ny angovo vaovao Andriamatoa Ravelo Arson Erlanto ho azy dia ny délestage no laharam-pahamehana araka izao fanadihadiana hoentiny Jerry Edouard zao.
fampiralahiana ary tao anatin'ny toe-po républicaine no nanatanterahina famindra-pahefana teo amin'ny fiainana Richard ministry ny angovo teo aloha sy ny généraly Ravelson Erlanto ministry ny toekarena izay sahana vonjomaika ity départementa ity. Mpikambana tao amin'ny office de régulation pour l'électricité hatramin'ny taona 2013 ny ministre Ravelson Erlanto fantantsara ny olana ho hatreny. Misy mpiara-miasa mbola tokony hiaraka vory amiko, misy ireo tokony andraikitra maro ato amin'ny ministère zay mety manana zavatra ambara dia aleo aloha hiandran'izay aho fa ny zavatra niteneniko teo dia hoe raha resaka délestage dia ny vahaolana ny délestage dia tsy maintsy maika dia maika zay tsy afaka miandra antsika fa ny vahaolana maika dia tsy voatery vahaolana marotra. Na dia tsy fantatra aza ny tena antony nanesorana ny ministra teo aloha azo heverina fa mifandray amin'ireo délestage ravareny ny sesy izany mafy ny adidy miandry ny ministry ny angovo avao araka ny nambara ny fiainana Richard. Dia ny vavahana sirarina dia ny ahitantsika n'izay vahaolana aingana zay aingany zay ny rarina zay ny vavahana fa ny tranikefa nananako zany dia tsy nety angambany. Tsy mbola niresaka tamin'ny mpanao gazety kosa ny tale général ny Jirama raha nanontaniana momba n'ireo andrasan'ny orinasa avy amin'ny gouvernemanta hanafoanana ny délestage. Andriamatoa fiainana Richard moa dia mpikambana avy ao amin'ny antoko malagasy miara-miaingana ny MMM mikasika izy indrindra ary dia naneho ny heviny ny filoha nasionaly Andriamatoa Ajo Andriananarivelo mikasika n'ity fanesorana ny ministra avy ao anatin'ny antokony ity. Tsy mbola mitsipaka tanteraka ny fitondrana era-jonary mampianina izy ireo araka izao fanazavana bebe koa zao. Tsy izay neny te hitsofoka tao anatin'ny gouvernement fa izay natsona anome tandana ny gouvernement dia nalefanay tany any solotenanay dia niraisy ny ekeny ny fanjakana fa tsy zay akory no sisika hoe tsy maintsy ataovy ao anaty gouvernement zay dia tsy mba mivadibadidely zany rehefa manao zavatra fa rehefa miteny zay hoe zay no ataonay dia zay miandry zay hoe entina makaizy ty Madagasikara ty ary andrasanay eo mivalin'izay lafiny ara teknika araky ny ndesahana teo zay raha voavaha marina ny olana satria hoe teknika ny nanajanonana ministra dia vitantsika eo fa raha ohatra tsy teknika dia vitantsika eo indray zany toy an'ireo raha politika hafa indray zany zay rehefa avy eo na dia zay malagasy miara-miainga ary tamin'ny propagande nataoko tsy nilaza hoe vita ao anatin'ny 3 volana ny délestage satria fa fantatray tamin'izany fa tsy ho vita ao anatin'ny 3 volana ny délestage fa sarotra manoko bakam-bava. Eo amin'izay politika izay hatrany dia nazahoana vaovao fohy ihany koa mikasika ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana any Antsiranana fantatra fa nitsidika azy androany Ramatoa Lalao Ravalomanana ny maraina teo ary dia efa niverina eto Antananarivo ihany koa androany hariva. Lafim-baovao mahakasika ny sosialy kosa dia isan'ireo voaray ho mpampianatra FRAM mampiasa mpanjakana tamin'ireo ray alina noraisina tamin'ity taona ity ireo mpampianatra nahazo fampiofanana tao amin'ny CRNFP antenaina fa hampiakatra ny faripahaizan'ny mpianatra any ambanivohitra sy sarodalana ny fandraisana azy ireo ho mpampianatra hampiasa mpanjakana. Efa taona ny andrasany ireto mpampianatra nahavita fiofanana tamin'ireo CRNFP 20 na fohy be fiofanana manerana ny faritra sy district voavoray ho mpampianatra hampiasa mpanjakana tamin'ity taona ity. 3 arivo no isan'izy ireo ary voaray tamin'ny fandraisana mpampianatra ho mpiasa mpanjakana tao anatin'ireo ray alina noraisina tamin'ity taona ity izy ireo. Raha ny fanazavan'ny filohan'ireto mpampianatra nahazo fampiofanana ireto dia nisy ampahan'izy ireo no tsy niasa nandritra izay efa taona izay noho ny tsy fisian'ny asa ary ny ampahany nanao mpampianatra FRAM. Antenainy ity filohan reto mpampianatra ireto fa hampiakatra ny kalitaon'ny fampianarana ny fandraisana azy ireo mpampianatra mpiasa mpanjakana ary efa tanjon'ny fanjakana raha teo ny ampisonitra ny kalitaon'ny fampianarana. Isandrahaka manerana ny fari-piadidia mpampianarana 10 manerana ny Madagasikara raha teo izy ireo. Fa nisy zany le note ministérielle zany navoaka zany hoe ho aparitaka manerana sisy koa manerana ny Madagasikara zany izay nisy hoe ho anay manokana zao dia hoe 10 isaky sisy koa manerana Madagasikara zany tsy maintsy ametrahanay raha fa nanolo tena ho atao amin'ity sehatry ny asa fanabeazana ity zany dia vonona any amin'izay toerana andefasan'ny ministera zany tsy tadidio fa tsy eto Antananarivo ny tena misy ny zana-bahoaka fa manerana Madagasikara zany miandry daholo an'izany resaka fampianarana zany.
mpampianatra amina sekoly ambaratonga faharoa no maro anisy saman'ireto mpampianatra ireto raha tsy ilaza afa-tsy nivokatry ny fanadinana mpanjakana da ao anatin'ny 10 taona izay dia tsy nitsahanidina ny faripahaizan'ny mpianatra malagasy raha tarafina tamin'ireo vokatry ny fanadina mpanjakana ireo. Andrasana izany izay vokatry ny fampiakarana ny faripahaizan'ny mpianatra eto Madagasikara indrindra fa ireo any ambanivohitra sy ireo sarodalana indrindra rehefa andray ny asany amin'ireo toerana tokony iasany ireto mpampianatra ireto. Hijanona anatin'izay tontolon'ny asa izay hatransika. Nambaran'ny ministry ny mponina sy ny fiahinan'ny vehivavy Joasy Eleonora fa malalaka ny fivezivezen'ny malagasy te ila ravinahitra any ivelany. Mbola miatra kosa nefa ny fampiatona ny malagasy hiasa any ivelan'ny Madagasikara hatramin'izao. Mbola miatra eto amin'ny firenentsika hatramin'izao fotoana izao ny fampiatona ny fanomezana alalana ny teratany malagasy hiasa any amin'ny firenena mety mitarika fahasahiranana na ilay antsoina amin'ny teny vahiny hoe état à risque raha ny nambaran'ny ministry ny mponina sy ny fiahinan'ny vehivavy. Ny volana aogositra 2022 no nivoan'io didim-panjakana io ka tafiditra ao anatin'izany firenena izany Liban, Koweït ary Arabie Saoudite. Ka ireny olona izay mandika ny didim-panjakana navoaka ireny mazava ho azy fa rehefa miaingeto izy dia tsy manambara hoe hoany fa araka ny fahafantaranay azy dia filazan'ny zareo hoe ho any Maurice, ho any Afrika Atsimo. Efa misy ny fepetra vinavinain'ny fitondram-panjakana ho raisina na izany aza toy ny fifampirarahana amin'ny firenena any ivelany ny amin'ny fametrahana ny fanajana ny zon'olombelona indrindra amin'ireo vahiny izay miasa any amin'izy ireo. Eo ihany koa ankoatr'izay ny fanaraha-maso ny fivoahana ny sistany sy ny fifanarahana miasa na ny contrat de travail ary ny fanentanana ny orinasa mpandefa malagasy hiasa any ivelany mba hanome fiofanana ilay olona. Entsekiran'izay anefa dia nambaran'ny ministry ny mponina fa malalaka amin'ny fivezivezena ny malagasy te ila ravinahitra any ivelany satria mety ahita tombontsoa ihany izy ireny. Tsara tsika mahafantatra ihany fa reny mpiasa mandeha ivelany reny dia ny mitondra faisana no ananantsika vaovao fa izay mahazo tombontsoa sy izay mahita fahafinaretana any amin'ny asa mandraharaha ananany ihany tsy dia ananantsika vaovao firy. Mariana fa fiara-miasan'ny departementa maromaro toy ny ministeran'ny mponina, ny ministeran'ny raharaham-bahiny, ny ministeran'ny filaminam-bahoaka ary ny ministeran'ny asa sy ny lalàna sosialy no ahafahana mametraka ireo fepetra voalaza teo aloha ireo. Azo atao hoe mbola tsy milamina indray kosa ny raharaha BICM. Mangataka fotoana voafaritra mazava amin'ny fahafahan'ny banque BICM ny mpanjifany izay mivondrona ao amin'ny ACD BICM. Ny andian'ny fahatelo tamin'ny petrabolan'izy ireo no mbola tsy azo hatramin'izao. Ny faran'ny volana aogositra teo anefa no nampanantenan'ny banky anefana izany ampahambola fahatelo sady faran'izany. Taorian'ny 2020 raha nomeny ACDBCM ny fanjakana amin'ny amana olana mikasika ny tokony anefana ny ambolan'izy ireo tamin'ny volana septambra teo dia tsy nanao fanambarana sy fitakiana intsony ny vondron'ny mpanjifa raha tsy androany. Hatramin'izao tsy mbola nisy ny fampiatsona nataon'ny tompon'andraikitra azy ireo ny amin'ny fandoavana ny andiany fahatelo amin'izay mpambola izay. Amin'ireo mpanjifa mahatratra 200 sy 1000 napetrabola tamin'ity banky ity, mbola misy ihany koa ireo tsy mbola nahazo na dia ny andiany voalohany izay tokony 300 tamin'ny volan'izy ireo aza. Tamin'ny voalohandohan'ity volana oktobra ity nisy communiqué nataon'ny liquidateur tamina gazety mpiseho isan'andro anankiray mazava tsara ny teneniny ao hoe efa misy ezaka tao amin'ny famahana ny olana io tao arin'ny première sy ny deuxième tranche andresantsika eto mazava be zany hoe mety misy tokonaina ihany ane zany tsy averen'le voly fa saingy zao roviana le izy. Takin'ireto mpanjifa mivondrona ao amin'ny ACDBCM ireto ny anomezana fotoana mazava azy ireo. Ny ankamaroan'izy ireo izay rano nambaran'ny solotenany fa efa miditra sy manana olana ara-bolana avokoa amin'izao fotoana. Matoa zay napirina vola tao amin'ny banque dia itsonjovana ny vody andro mihesika ny maro ao aminay no tafiditra lalina ao anatin'izao resaka izao satria dia nanomboka nahazo toky
teo amin'ny sehatra ny fifampirarahana arak'asa dia efa niditra lalina ny fampirarahan-taman'olona. Miantso hatrany ny fitondram-panjakana izy ireo amin'ny fandraisana andraikitra manoloana ny fandoavana ny petrabola ny mpanjifa ao amin'ny BICM. Izy ireo izay nanipika fa tsy ampitsahatra ny hetsika fitakiana raha tsy azo ny petrabola manontolo. Eo amin'ny sehatra ny fifandraisana indray kosa. Tsy nisy afa-tsy ireo orinasa mitserasera ihany no nahavita niatrika ny krizy, izany hoe niodina trano na dia teo aza ny krizy. Ho setran'izany dia mbola niezaka nandefitra tamin'ny tsy fanarahan-dalàna nataon'izy ireo tsindraindray ny fanjakana. Ankehitriny efa azo ambara ho milamina ny tany ka vonona ny ampanara-dalàna an'ireo orinasa mitserasera ireo ny fanjakana. Na dia efa nisy ho 7 taona lasa izay ny lalàna laharana 5 tsipika 4 ifehezana ny serasera eto amintsika dia tsy mbola nampiarina mihitsy io lalàna io hatr'izay ka hatramin'izao. Mba tsy hagoragora intsony ny serasera eto amintsika dia nivoaka ny talata lasa teo nanitry ny filan-kevitry ny gouvernemanta ireo didim-panjakana ho fampiarana io lalàna io. Goavana indrindra amin'izany ny didim-panjakana laharana 412 tsipika 590 izay mametra ny ho fomba fiasan'ireo orinasa tserasera ka isan'ny tapana tamin'izany ny fiovany sanda ahazona ny taratasy ahafahana mitrandraka sy miasa amina serasera eto Madagasikara. Ny tena zavatra ao zany akoatran'izay procédure zay dia ny fametrahana tarif minima amin'ny renouvellement de licence. Raha ohatra ka 615 400 € teo aloha dia 5 millions d'euros zao ny tarif momba ny renouvellement de licence. Mety manontany nareo hoe ampiakatra facture anay zany. Tsy mampiakatra facture zany satria ny décret faharoa dia momba ny réglementation ny secteur de télécommunication. Ary amin'io zany ny zavatra tsara fantatritsika dia mametraka ny libéralisation totale du secteur sy ny neutralité technologique. Zany hoe ireo opérateur misy ireo zany dia afaka manao ny 2G 3G 4G ka eo amin'ny sehatra misy an'izay libéralisation zay dia mampidina ho azy ny tarifa izany satria anjaran'ny mpanjifa no mifidy izy no opérateur tiany sy izy ny moramora kokoa satria raha service mitovy aleo mandoa mora. Isan'ny namoana didim-panjakana fampiarana manokana ihany koa ny antsoina hoe mutualisation na fiaramientana ho azy ireo dia ny tsy maintsy ezahan'ireo orinasa tserasera ireo hitambatra amina pilôna ray fa tsy samy anana ny azy. Ajoro ihany koa ny antsoina hoe autorité de régulation izay isolo ny toerany sampandraran'ny fanjakana mifeny fandraisan-davitra eto amintsika na ny OMERT. Mahasamy hafa zany ny OMERT sy io autorité de régulation io dia ny lafiny hoe maleo tena tanteraka io autorité io. Za ministre ny télécommunication zany dia tsisy azo tenenina tsony momba ny autorité io ary io zany dia tena ijery raha ohatra ka misy opérateur tsy manara-dalàna dia azo ny atao mihitsy no manao ny retrait ny licence. Raha ohatra misy mpanjifa mitaraina dia io autorité io rehefa manady ady ka mitombona ny fanadiadiana dia miantso an'izay opérateur voakasika zay. Ny fanjakana zany dia tsy afaka manao intervention zany tsony ka ny asanay ato ministère dia mametraka ny vision hoe zao ny heritreritra mba hampandroso hatrany ny sehatra ny télécommunication. Nosorita ministry ny poste sy ny fandraisan-davitra raha teo fa efa mifampiresahana tamin'ireo orinasa tserasera efatra misy eto amintsika ireo rehetra ireo ary nanaiky sy vonona ny anady izany izy ireo. Na izany aza dia nanazava ihany koa ngy amin'ny ministra fa mbola malalaka ity sehatra ity saingy tsy maintsy manaraka ny lalàna raha te hampiasa vola eo anivon'ny serasera.
eo amin'ny vaovao any Antsirabe indray kosa efa nivoaka ny vokatry ny fifaninanana nasionaly momba ny tetikasa ampiroboroboana ny tanora no karakarain'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ny UNFPA faritra 12 no nandray anjara tamin'ny fifaninanana io ka ny fikambanana banja no nahazo izany tany amin'ny faritry Vakinakaratra mikasika ny fambolekazo ny tetikasa ny fikambanana io izay nahazo famatsim-bola hatramin'ny 3 tapitrisa ariary. Ny fikambanana banja ho an'ny faritra Vakinakaratra no nahazo ny famatsim-bola tamin'ny fifaninanana nasionaly fampiroboroboana ny tetikasan'ny tanora ny karakarain'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena niaraka tamin'ny UNFPA. Dia anisan'ny andray anjara ny eto Vakinakaratra, Ambatolampy, Antsirabe 1, Antsirabe 2. Nisy atao hoe présélection zany teto amin'ny faritra dia 5 nalefa tany. Dia tamin'ilay 5 ireo nahazo anankiray zany tsika satria 12 zany isan'le mahazo ny tetikasa dia tsika nahazo ray dia ny association banja no nahazo an'le tetikasa. Fambolekazo no tetikasa nentin'ity fikambanana ity ny faninana ka izao nahazo ny famatsim-bola izao. Fambolekazo izy ity zany mizara anankiroa, hazo fihinam-boa dia hazo fampiasatsika amina resaka charbon, fanaka sy ny rehetra zany izay azo ampiasaina amin'ny sapin dia kininina dia ny hazo fihinam-boa zany izay ao rehetra papay, poma, poara, kaki sy sisa rehetrarehetra zany. Ity projet ity zany dia natao ho an'ny tanora eo amin'ny faritra amin'ny verezam-bola io zany. Izay tanora tsy manana asa zany fa kosany manana tany hazo volena 10 000 plan zany Royal Zanakazo no eritreretana atao. Voafakatra ho tanterahina ao anatin'ny 3 volana ny tetikasa isy ny fanaraha-maso ireo zanakazo ataon'ny fikambanana amin'ireo olona ho tolorana izany. Eo amin'ireo vaovao avy any ivelany dia any Tunisie no jerentsika voalohany. Afaka andro vitsivitsy dia hiditra amin'ny fifidianana solombavambahoaka ny ao Tunisie, fifidianana izay ifanatrihan'ny islamika sy ireo mpiaradia amin'ny filoha teo aloha Ben Ali. Manoloana izany dia miahiahy izy ireo ny amin'ny mety ho fanafihan'ireo mpampiorohoro. 3 andro alohan'ny fifidianana solombavambahoaka ny Tunisie, mpitandro ny filaminana nasionaly iray no maty voatifitra tamin'ny fanafihana izay nataon'ireo lazaina ho terrorista tao an-toerana. Maro ihany koa ireo mpitandro ny filaminana no naratra tamin'izany. Efa nialy ny alarobia lasa teo ireo mpitandro ny filaminana tany Tunisie no nahatsikaritra trangany zavatra hafahafa tamin'ny trano iray tao an-toerany. Niahiahina izy ireo fitoeran'ny terrorista ity trano iray ity. Tsy terrorista toy ny heverany aza nefa ireo olona tao an-trano fa lehilahy roa niaro tena manoloana ny tabataba sy korotana enina izy ireo tao ivelany fotsiny. Ka avy hatrany izy ireo dia nitondra basy mba hiarovan-tena. Etsy andaniny ireo miaramila tany ivelany dia nieritreritra fa hitifitra ireo olona ka tamin'izany no nisian'ny fifandomana nahafatesana olona iray sy nahitana mpitandro ny filaminana naratra. Manainy isin'ny tifitra ao an-toerana ny firenena tunisiana ankehitriny, indrindra fa efa atombotra ny andro anaovan'izy ireo ny fifidianana solombavambahoaka. Fifidianana izay eo amin'ny islamista sy ireo niaraka tamin'ny fitondrana teo aloha Ben Ali. Nanomboka tamin'izany korotana izany dia nakato ny firenena tunisiana ny sisy tany avy any Libia ao anatin'ny 3 andro. Vaovao izay mety mahakasika n'izao tontolo izao indray kosa. Raha efa nisy ny fitiliana voatokana ho fijerena ny tahan'ny alikaola amin'ny vatan'olombelona dia tsy mijanona ao amin'izay fotsiny izy amin'izao. Fitiliana alikaola sy fitiliana ny olona mihinana henan-kisoa amin'ny olombelona indray ity fitaovana namboarin'ny Frantsay ity antsoina hoe test halal. Fitiliana izay natokana ho an'ireo mpino silamo hijerena azy ireo sao mangalatra mihinana henan-kisoa atao indray mandeha ihany ny andrana toy ny atao amin'ireny fitiliana voka ireny. Izay ny mikasika an'ireny vaovao avy any ivelan'ireny afaka fotoana foy isika hiresaka ao anatin'ny insolite ilay voalaza fa andro maizina olalovan'ny tany mandritra ny 3 andro nitranga dia iverenantsika kely ny tantara ny zanaky ny ministry ny fanatanjahantena sy ny tanora Rajao kosa niaraka amintsika ao anatin'ny miteniteny foana afaka fotoana foy.